Manataraiky ny asa fanamboarana eny amin'ny rocade ireo tompontany misa enina amby zato manivatsivany arabe amboarana sy ireo tompontany efapolo sy efajato ambony mila fanarahana amin'ny fikirakarana tontataratasy ara-panjakana izy ireo moa dia mbola tsy hita hatreto izany rehetra izany miteraka sakana amin'ny fandoavana onitra azy ireo kanefa dia mila fitohizana ny asa Lova Ramanantsoa sy Mamra Samoely Amin'ireo tany misa dimy amby efapolo sy dimanjato ambiny amin'ny rokady avaritra Atsinanana sy Atsinanana ary mampitohy ny arabe izay misy fanamboarana iny amin'izao fotoana izao izay tsy mbola voahonitra dia tompontany misa enina amby zato manivatsiva ny arabe izay andalam-panamboarana ankehitriny no tsy hita hatreto ary tompona tany efapolo sy efajato ambiny mila fanarana amin'ny fikirakirana ireo antotantarataasy eo amin'ny lafi ny ara-panjakana miteraka sakana amin'ny fandoavana onitra azy ireo izany trango izany anefa ny asa tsy maintsy hotsaina asa izay efa vita hatramin'ny efatra amin'ny valopolo isanjato ankehitriny fa ny sakana izany amin'izao blocage de nuit eo amin'ilay bien-titré satria vo enina amby roapolo isanjato fotsiny no onitra vita fandoavana ankehitriny raha toa ka valo amby telopolo sy fitonjato no isan'ireo ataoko hoe bien titré zany hoe le tany zany dia mbola eo eo amin'ny telo amby sivifolo amby zato eo ihany zany zao no voaloha ny olana zany dia hoe ahoana no afahantsika manetsika ny olona hikarakara ny taratasy tany ahafahana mandoha izany onitra izany ao anatin'ny toetra raha zany a sy ny zava-misy amin'izao tontolo izao ao anatin'ireo ataoko hoe olona voankasiky nytetika azy reo a dia misy ny antsoina hoe tsy fantatra na hoe olona voankasiky nytetika azy a tsy hita hoe iza ny tena hoe tompony manentana trany ireo olona voakasika ty hetsika fanoneran' ity ny ministeran'ny fanajarianany tany sy ny asavaventy fa efa najoro ny gise unika tsy avaradrano alasora afaka ndray azy ireo rehefa misy vola mitentina telo ambe folo faingo dimy amby telopolo sy dimanjato miliara ariary eo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana natokana ho amin'izany andoavana ireo olotra zanyreo a di efa any amin'ny kitapo bolam-panjakana daholy ao amin'ny trésor fa miandro fotsiny atsika zany zao a no andrasana ao anatin'izany toetra rany izy rehetra zany ka zavatra farany norasaina mandehany hoe io tetika azy io zany a dia raha ny tena marina amin'ny heritaona moa ny fonda amin'ny heritaona izy io ny tokony atao réception a dia tokony vita amin'izay koa zany faraka ela raha ohatra ka mandeha mizotra tsara ny fiainana ny fandoavana ny onitra seo kanefa moa a raha mahita ny toetra raha arakany zava-misy eto Madagasikara mety ho hitatra akoatran'izay a fandoavana ny olotra satria ny vola zay efa voatokana ho amin'izany dia mandritry ny telopolo taona ao zany dia miandra zay mikarakaran'ny olona la tany la taratasy a dia mandeha ny fandoavana azy amin'izay amin'ny tetibola raiky amin'ny roapolo faingo roambe folo sy dimanjato miliara ariary natokany fitotram-panjakana nonerinareo olona voakasika ty asa fanamboarana ny rokady avaratra Atsinanana ity dia vola mitentina efatra ambifolo faingo efatra amby roapolo sy roanjato miliara ariary no efa nampiasaina ankehitriny